Top classy top fafy manatra ny arab amin'ny ity alina ity dia tonga eto amin'ny fandarana mahery anao asaina mpanajanana izany hatra amin'ny faradi ny hitotolon'ny baolina kitra ny baolina lavalava ny taranja bodybuilding sy ny zakazaka ihany koa izay no anisany resantsika amin'ny andro ity manana vahiny ihany koa isika iresahana mikasika ny danse sportive Marabanao mbola dia miaraba ihany koa antsika rehetra mpifanatanjahantena amin'izao alina izao taranja baolina lavalava ny tsika manomboka ny fandarana amin'ity hariva ity ny farany androany ny fifanintsanana isamborina fantatra ary fa dia tafita amin'ny manasa-dalana ny 3FP ny TAMA ny chemino ary ny TFMA fanadidiana ho rahantsika voalohany dia ny fionana teo amin'ny COSFA sy ny 3FP izay nisaraka ady sahala dia ampina tafita ny 3FP amin'ny dingana manaraka Tafita amin'ny lalao manasa-dalana ny 3FP ny TFMA hanakasina ny chemino ary ny TAMA manosibe taorian ny andro fahatelo farany amin'ny fanintsanana isambolina amin'ny fidinana ny tompon-daka ny gold TOP8 Nisaraka ady sahala sivy ambin'ny folo ny COSFA sy ny 3FP io tolakandro io teny Andohatapenaka ity arahantsika amin'ny sary ity ny 3FP izay manao ny akanjo mahazatra azy menina sy fotsy manao maintso kosa ary zareo miaramila Ady sahala fotsiny mantsy dia ampy ny akarany 3FP amin'ny dingan'ny manasa-dalana ary tsy maintsy fandresena kosa no hoan'ny miaramila Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany ny COSFA no nitarika tamin'ny sasivy no telo tsy nisy ny baolina matiny entanina teo amin'izay fizaram-potoana voalohany izay fa tamin'ny fitsarana orzeu no tokony rotota Fizaram-potoana faharoa vao namoaka nitraikefa ny 3FP ka nahatonga baolina nentanina tamin'ny alalan'ny sidonia folo no sivy ny iza teny amin'ny solaitrabe nitarika ny 3FP mbola hanampiny zozety ropsa irayindray io ka lasa telo ambin'ny folo no sivy Taorian' izay dia nanindy mafy ny miaramila ka nahatonga baolina nentanana ihany koa sahala sivy ambin'ny folo ny isafarany teny amin'ny solaitrabe valo minitra tsy iravana tsy niova intsony io hatramin'ny farany ka dia ampy ny akarany 3FP amin'ny dingana manaraka ny ady sahala azo Lalao isan'ny nanasan'ny marany tovy ny fionana ateo amin'ny herise sy ny TFMA nakazana karazany famaranana kely mihitsy ty fionan'ny rotota ity Tafitan'ny manasa-dalana ihany koa izany ny TFMA rehefa nandresy mazava ny herise tamin'ny isa 27/20 nanatombo teo amin'ny tanjaka ny TFMA tamin'ny androany ity teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia efa nitarika tamin'ny isa 27 ny boakely manohatra teo amin'ny fizaram-potoana faharoa vao nanidy mafy ny herise ary natafititra baolina maromaro tsara fiarovantena nefa ny TFMA ka dia mora ho azy ireo no nibata ny fandresena amin'ny faran'ny herinandro io izany no hiditra eo amin'ny dingan'ny manasa-dalana ny rotota